Zao ary, misaotra an'Andriamanitra isika fa dia namokatra ny asa nataontsika rehetra, nataonareo rehetra, indrindra fa ny nataoko. Landada! Hitanareo izany? Dia izao, isika tena mitandrina tsara sady mailo tsara fa sao dia misy mamilivily any ambadimbadika any. Fitaovana ananantsika koa tena laitra tsara, tena mety tsara ka aza matahotra ianao fa tena ho ampiseho antsika araka izao tontolo izao hoe manaraka tsara ny norme internationale isika manana an'ity trano malalaka be ity an. Ampy tsara ny fomba fanisana vato an, fanangonana an'ireo le PV an, ary indrindra indrindra ny fahazahoana azy. Dia mampirisika anareo aho ho tony tsara, tena ho mailo tsara satria ratsy tsika ny lalana fa mody ny ahy nalefa be lainga be sy ny isa tsy marina izao. Aza manaiky an'izany. Mazava ve izany e? Miaro an'io vato io no tena zavatra lehibe. Efa mandeha tsara izy io dia arovantsika hatramin'ny farany. Satria hitako izao hoa raha mba mihaino kely amin'ilay ao amin'ny tvm io aho na le rnm, misy an-drahalahy moa eto izao sa tsisy? Ny azy ny azy foana no seza, hita mihitsy fa tena mitongilangila izany fa hoe ho amboarintsika io rehefa tonga ao tsika. Dia reo nareo amin'ny tvm mba milaza tsara hoe izao no tokony zaraina fa na le rnm. Fa aleo raha ohatra tena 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 omby tsara ny fampandrosoana ny firenena dia ireny fitaovana mampita vaovao ireny mba tena milaza ny zava-marina, tsy mitongilangilana, tsy matim-bola ary indrindra indrindra tsy anaovana business akory ny fampahalalam-baovao fa tena milaza vaovao marina ary olona tokony tsy hanana an'ireny raha tsy olona tena manana sy matanjaka ohatran'ry Bloomberg ireny fa ny sasany aza raha vao mipetraka kely spécial émission e, na émission spéciale e. Za mbola tsy tany hatramizay. Dia izay no mahatonga ahy milaza aminareo eto hoe efa vonona isika, handresy isika, hibata fandresena ity fa aza matahotra nareo. Fa dia izao tsika dia efa mailo, atao fantatry ny olona hoe izao ny zavatra marina, izao no tena isa marina. Miantso ahy daholo ny any amin'ny province, ireny toerana alehanay an, 172 ny toerana nitsidihanay, efa samy milaza daholo eo. Zany hoe le fahatongavana azy an, ny fahatongavana izy aty fotsiny mbola tsy dia tena ao tsara. Ka dia mahafinaritra fa eto daholo zao tsika rehetra. Eto daholo nareo. Andrasantsika ohatran'ny miandry zay. Landada. Mangoro ny avy any Antsirabe, ny avy any amin'ny faritra Mahajanga sy any Ambatoboeny e. Ho hitanareo. Marovoay a. Dia izao a, tsika mianakavy ohatran'ity. Ity tsinona ny tena résultat. Dia ataontsika tena andrasana tsara. Dia telefonao ny namana sy ny olom-pantatrany hoe alefaso haingana ianareo. Dia raha vao misy mividividy na satria atahorin'ny olona le Olontsika any dia lasa miala. Fa zao, misaotra anareo tonga maro be toy izao ary misaotra ihany koa amin'ny hafanam-ponareo hoe tena tsy manaiky amin'ny fiainana tsisy manaiky resy izany ary tsisy ho resy izany eto. Azonareo ve izany e? Ah, dia mampirisika anareo aho ho tony tsara. Araho tsara ny toromarika amen'i Dada. Fa azoko daholo aloha ny information sy ny zavatra tokony ataontsika. Tsisy nivilana mihitsy na kely ary hatramin'ny voalohany izao ny toromarika nataontsika sy ny paikady nataontsika. Manana an'ilay ilay inona ity izy manifesto ny solution, manana ny map 2, toy ny map 1. Dia miaraka ireo an, azo mivoaka tsara tsika manao an'izy. Ka dia izay izany ny hahatongavako eto, hiaraka aminareo aho. Hoe ahoana ny tena fandehany ato. Hay nareo mijery aty. Zay a!